Ry havana malala. Fa vita izay zavatra izay. Vita ny famelan-keloka izy mirahalahy aby. Fifaliana lehibe. Haleloia. Fifaliana lehibe ry havana. Nanao fanasana mihitsy. Ary dia tsisy ohatran'izany. Haleloia. Ka ilay alahelon'ny sefo izay nentiny tonga tany an-tranomaizina dia lasa ambadik'izay raha lasa anabavy dia tonga fifaliana. Lasa fifaliana lehibe ambadika an'izay. Amen. Hoy aho miteny aminao hoe ny alahelo dia mety ho hivadika fifaliana ary ho tonga fifaliana ny alahelo. Amen. Amen. Mety misy angamba ny zavatra nataon'ny olona anao. Tena tsy zakanao mihitsy teo amin'ny mpiara-monina fa tena nitomany ianao ary mety tsy niteny mihitsy ianao manao hoe aa. Ohatran'ny tena tsy zakako intsony ity. Ohatran'ny mampite hamono tena. Ah, tsy vitako intsony e. Tsy zakan'ny fiainako intsony mihitsy izao ataon'ny olona ahy izao. Tena mafy aminao mihitsy ilay izy ary mahatonga anao tena hitomany. Izao anefa ry havana, mahereza fa ny alahelonao izay mampitomany anao dia hioty fifaliana. Haleloia! Haleloia! Tsy hoe ho mandrakizay akory ny alahelonao, fa ny alahelonao raha lasa anabavy, dia hain'Andriamanitra atao ny manapaka azy hoe hatreo. Dia ambadik'izay avadik'Andriamanitra ho fifaliana. Haleloia! Haleloia! Raha mihaino ny tantaran'i Joba ianao, Maty ny zanak'i Joba. Tsy hisy na dia tamingana iray aza. Iza ny olona faly ny amin'izany? Hoe maty daholo ny zanany dia faly. Haleloia Andriamanitra. Faly be aho maty daholo ny zanako. Haleloia. Enga anie ho ela velona daholo ireto zanako ireto. Haleloia. Tao hanao fety tsika roa fa maty daholo ny zanak'ity. Inona no atao ela velona sa heroka atao bisikileta sa asiana agoa sa doka fa maty daholo ny zanak'tsika. Misaotra an'Andriamanitra. Haleloia. Faly be tsika roa maty daholo ny zanako. Ngamba ny tsy nisy an'izany kosa teo anatrehan'i Joba, fa mba nisy aloka tena niserana mihitsy teo aminy, ary tena nisy fotoana tena nanjo reto Joba. Dia atahoana moa izy ko Andriamanitra anie no nanome azy e? Atahoana moa fa Andriamanitra ange no nanaisotra an'ireo e? Fisaorana no omeko azy, fa za tsy handidy an'Andriamanitra. Nisy alahelo tao aminy. Eritrereto hoe zanaka iray aza, zanaka iray aza no maty. Asa na miala tsiny aho raha ohatra ka ataoko hay fa misy namoy zanaka amintsika ireo, fa eritrereto tsara raha zanaka iray aza no miala ao aminao, fa mafy ny alahelonao. Nen'i-Joba ny zanany firy indray maty, niala teo anatrehany. Dia alahelo Joba, tomany izy. Fa nahafinaritra aloha an! Joba aloha anisan'ilay tena deraina manokana satria na dia maty daholo aza ny zanany, izy tsy mba anisan'ilay olona le mivarilavo. Tsy manko indraindray maty ny ray dia maty ny anakiroa dia an, ohatra hoe dimy ny zanany dia maty ny anankitelo, roa tsy tavela, iny izy efa manomboka mihirahira eny an-dalambe. Iny hoa tena tompoky zanako iny, dia ahoana hoa Ramaria, eran'ny arabe an. Ianao ah Ramaria an. Tena amin'ny teninareo mampihirahira ange io mafy ange ny lozan-janaka ry havana e. Tena mafy io. Tena mafy. Fa zavatra anankiray izay tena niterahako an'i Joba. Joba aloha anisan'ny anankiray an. Tena matanja-tsaina. Tena matanja-tsaina. Haleloia. Natanjatsaina izy a! Dia hoy izy angambany ianao hoe ka izy ange Pasitera no tena marina, olon'Andriamanitra be. Hoy izy ianao hoe tena izy ange zavatra tsisy ohatran'izany Joba izany ange tety ambonin'ny tany, izay no mampatanjaka ny sainy e. Eto aho mampahery anao. Ny olona manompo an'Andriamanitra io mahay manamboatra saina. Haleloia! Haleloia! Hitako mihitsy ny ranomason'i Serafoangy tamin'ny ny alahady teny Ankorondrano. Tena hitako nisy ranomaso kely nilatsaka. tao amin'ny ranomasina sady niteny, Malahelo mafy an'i Pasitera Adolphe aho, hoy izy. Nahoana izy no tsy alahelo? Satria vadiny iny. Vadiny niterahany maro. Ry havana malala, mampalahelo ny zanaka maty. Joba dia anisan'ny nandalo an'izany. Dia nisy alahelo teo aminy. Tapitra maty koa ny fananany. Ripaka daholo koa ny fananan'i Joba. Tsisy niangana. Ataoko ohatran'izany hoe omby misy ataoko ohatra hoe misy omby 1000. Ataoko hoe asa hoe soavaly 50. Asako ataoko hoe ondry 10. Tsy haiko koa kisoa misy firy ny isany. Tsy haiko ny dokotra sy ny ganagana sy ny sisa sy ny sisa tapitra maty. Tsy nisy mihitsy izany na dia atao hoe tongotra akory iray aza fa tapitra ripaka maty. Dia hoy ianao hoe tsy nalahelo ve Joba? Nalahelo izy. Maty tapitra ny fananana, nalahelo. Ny ahy ry havana akoho kely anankiray aza angalarina zaza mampalahelo ahy. Ha? Mampalahelo ahy raha akoho kely anankiray no angalarin'ny olona. Eh, eh. Dia nankaiza re le akoho? Za vatotra akoho keliko teo dia lasan'ny zareo le mahay manendy akoho. Eritreretiny angamba ianao tsy mahay manendy akoho, lasany. Ha? Nisy rahalahy mihitsy nampahereziko, tonga ny fety. Dia eny le zanak'akoho kely, kik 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 kik. Dia izay tonga moa namangy andro fety, kik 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 kik. Dia eny le zanak'akoho kely. Dia mahafinaritra kely ery le zanak'akoho tsy mahalala hoe ny reninareo anie nendasiny olo anaovany fety. Dia kik kik kik. Dia hozy le rahalahy, io zao pasitera hozy. Nalain'ny olona mpangalatra hozy tamin'ny fety, io, io, ireo, dia ireo sisa navelany zanaka kely, lasa ny an'ny reniny. Dia hoy za hoe, any izao aho dia faly ery, ataovy bebe menaka io. Hum, dia mifikitra mihitsy, ataovy bebe menaka io e! Dia, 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 an, dia faly mihitsy, ha, ny anao ve ny, ny anao ny tratran'ny tratrany sa ny fehiny sa ny elany sa, ha, ny anah ataovy amin'le, dia faly ery. Mihinana an'le tsy nisasarana. Dia tsy fantany nefa fa le tompony malahelo. Dia izany ange ilay tenin'Andriamanitra hoe izao tontolo izao ange faly e! Faly ery izy ma mihinana an'ilay akohonao manendy azy satria tsy nisasarana io. Ah mas ty ve nalany an'io alina aza asiana hatramin'ny maraina e! Nga itsika nisasatra an'io? Loary daholo! Ya! Dia ianao nefa amin'io fotoana io amin'ny alina tsy matory malahelo hoe le akohako tetena jereo ty kamboty kely navelany indrisy. Kikikikiki jereo ange ty kamboty kely a! Dia malahelo. Dia eritrereto tsara hoe akoho anankiray aza mampalahelo. Ny ahy ry havana malala, malahelo aho raha vao misy maty ny ahy re. Za fa niompy akoho a! Malahelo aho. Ny ahy saka aza maty nampalahelo ahy. Mampalahelo. Lazaiko taminareo a! Nisy olona anankiray izay niompy alika. Ny alika no mandray baiko be. Oh! Fa lasa ilay alika. Eny! Hum! Dia matory izy. Ah! Mandray baiko be izany. Dia maty ilay alika. Fa maty ilay alika, saona iray volana izy menakafy. Saona iray volana. Fa lazaiko aminao aho. Tao anatin'ilay fahafatesan'ilay alika, izay olona tonga mamangy, tsy maintsy mitomany izy. Eh, tena tsy foiko ange iny e, iny alikako iny e, tena tsy, an? Eto ety alika raha mampitomany ny olona, raha maty ka ahoana, ahoana moa izany fananan'i Joba manontolo izany tsy hampitomany azy? Tena nitomany, tena nalahelo izy, nalahelo. Lazaiko anareo. Fa izao a! Tena mahafinaritra aloha ny lesona tokony horaisina amin'i Joba e! Izy tena lehilahy matanjatsaina ary lehilahy mahay mampahery tena. Haleloia! Haleloia! Mahay mampahery tena izy ary mahay manatanja-tena. Ary ny zavatra tena hita dia izao, zavatra tena mahafinaritra. Tojo an'i Joba ihany koa ny aretina. Eh! Hatrany am-paladia, hatrany an-tampon-doha. Rakotra tamin'ny endrika ny tarehy. Rakotry ny aretina bay tapitra tena voa tsisy alalana azy. Dia naseho tao anatin'iny aretina iny an, iny mba nampitaraina an'i Joba. Zakany ihany ny rehetrarehetra fa rehefa tena nanjo an'ny hodiny, nitaraina izy. Arahina izy. Jereo tsara ange eo amin'ireto Baiboly ireto e. Ity fotsiny jerentsika. Joba toko fahafolo, ny andininy fahafito, amin'ny anaran'i Jesosy. Ny andininy fahafito. Raha hitanao ny Baiboly havakintsika. Joba toko fahafolo manomboka ny andininy fahafito hatramin'ny faharoambinifolo. Fantatro fa tsy mba ratsy fanahy aho, ary tsy misy mahafaka amin'ny tananao. Ny tananao no namorona ahy ka nanisy endrik'izao tenako rehetra izao, kanefa nolevoninao aho. Tenin'olona faly be ve izany ny fieritreretanareo azy? A! Ahoana hoy izy? Tenin'olona tena malahelo izany! Tsy ianao ve hozy ny namorona ahy ary nanisy endrika ny tenako nefa nolevoninao aho? Tena tsapany mihitsy izany hoe Andriamanitra no nandefona azy ary niala taminy izany. Dia rehefa nitaraina izy dia nitara, dia nivavy, dia natohizany ilay teny. Dia raha mandinika ianao, aina sy famindram-po nomenao ahy ary ny famangianao no niaro ny aiko. Jereo tsara. Raha mitantara ny amin'ny fahorian'i Joba ao anatin'io Baiboly io, amin'ny zavatra nahazo azy dia tena mampalahelo. Malahelo izy e! Tsaroany daholo ny soa nataony. Jery tantarainy daholo ny fomba niainany tety ambonin'ny tany. Tamin'ny rehetra ny andro niainany nanao valisoa tamin'ny andro izay tsy nahitany loza. Ary nanomboka namerina ny ny tantaram-piainany teo aloha izy tanisa tao amin'ny fahoriany rehefa tojo izany. Ary ny alahelo sy fisentoana no nanambarany ny amin'ny sisa fiainany eto an-tany. Fa indrisy ry havana, fa i Joba tsy nieritreritra intsony hoe mbola hisy fifaliana ny fiainany, satria nanozona ny androny ho faty izy. Nanozona ny androny ho faty izy. Tsy nieritreritra izany izy. Fa izao no izy, Joba, na dia niaritry ny fahoriana aza, na dia nandalo alahelo mafy aza, Taty aoriana ry havana, taty aoriana ry havana, dia nampodian'Andriamanitra fifaliana izany. Haleloia! Haleloia! Nampodian'Andriamanitra fifaliana izany. Naverin'Andriamanitra indray ny zanany. Haleloia! Nomen'Andriamanitra indray ny harena mihoatra lavitra ny teo aloha. Ary nositan'Andriamanitra ny tenany manontolo. Ny tena mitovy amin'ny hodi-tsoloha. Aleloia! Dia gaga mihitsy na ny olona mahita na tele ramatoa. Satria niverina ny harenany teo aloha ary ny tena nataon'Andriamanitra teo ny hodi-tsinoa. Dia gaga mihitsy ny olona nahita sy le ramatoa. Fa hoe ty ve le rangahy tena voa? Ry havana malala, hoy aho miteny aminao, gaga na dia ny vadiny aza. Ianao ve ty ry Joba? Hein? Ianao ve ty sa tsy ianao ohatran'ny nanofa atoandro ramatoa? Isika ve ty sa ahoana e? Nanovy. Efa tena ao manko ilay fifaliana an! Ohatran'ny ohatran'ny hoe manofy ny olona. Aleloia. Ry havana. Novan'Andriamanitra ho fifaliana ny alahelon'i Joba. Amen! Haleloia!